Nanao fidinana ifotony nanaramaso ny fiakaran'ny vidimbary teto ataptanana ny Mahajanga ny tale kabonetitra ny ministera ny Varotra sy ny Fanjifana sy ny tale paritra Androany tamin'ny fotoana io no nahafantarana fa maro amin'ny mpivarotra pambongady sy mpivarotra antsinjara no an'ny vary izay no miara-miasa akaiky amin'ny tale paritra ny Varotra sy ny Fanjifana eto Mahajanga ary efa misy ihany koa ny komity manokana napetraka anaramaso ny fiakarana vidimbary eto amintsika. Tamin'ny tondasa samy mafantatra tsika fa nisy ny aitany. Tsisy zany ny vokatra azo avy etantoerana. Zay zany mahatonga tsy ampy le vargasy dia lasa mampiakatra ny vidiny. Zay zany mahatonga ny fitondram-panjakana mijery vahaolana mba ahafahany besiny maro mahazo vary amin'ny vidiny mirary. Misy zany ny fanampiana ireo mpanafatra vary anafatra vary mora azo safidianana mba ahafahany besiny maro misafidy arakaraka ny toe-bola ampelantanany. Io zany ny tena imasoan'ny fanjakana dia isian'le vary amin'ny tsena azo vidina ary amin'ny vidiny takany besiny maro. Tsy avela anao fanararaotana ireo mpivarotra ny mpanafatra entana fa misy hatrany ny fampiresahana, misy ny kajikajy madinidinika hoe raha ohatra zao ny vidiny ala avy tany miala ny fitaterana tsy maintsy misy tombom-barotra kely ho an'ireo mpandraraha dia tokony ho firy no farafaratsiny mba tsy ahafaty andany tsy nankilany amarotana. Efa misy ihany koa ny vary nafarany avy any ivelan'i Madagasikara ka efa tonga eto Madagasikara. Andrasana ny andro sy ny fotoana, anaparitana ireo vary ireo mba ahafahana mifehy ny vidimbary eto amintsika.